Ankafaliana indray no iarahabana anao amin'ity takarivan'ny fahasivy amby roapolo ny volana aprily 2020 ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Mikasika izay mety ho toetry ny andro izay aloha dia mbola mibahan-toerana ny varatraza na hoe ny ala izay amin'iny tapany avaratry ny nosy manontolo iny. Somary ho mafy izany ny fisokon'ny rivotra aloha amin'ny toerana ho avo amin'ny ampovoan-tany amin'iny tapany avaratry ny nosy manontolo iny ary amin'iny morontsiraky ny Boeny sy Sofia iny. Aty amin'ny tapany atsimo kosa aloha dia tsio-drivotra miovaova izay malefaka tsy marin-toerana no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Ny fiantraikan'izay ao amin'ny toetry ny androntsika jerentsika avy hatrany ho an'ny rahampitso maraina ary dia tahantsika fa ho an'iny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo iny aloha dia andrahona izany izay mety arahana orana malefaka eny antsefatsefany eny ny faritra ny amin'iny Antalaha, Analanjirofo, ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana, mahazo an'ny ilany atsinanan'ny faritra ny Sofia sy amin'iny faritra Alaotra iny. Toraka izany mbola andrahona ihany koa amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny ary ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra, Haute Matsiatra, Amoron'i iny izay mety arahan'ny erika amin'izay izay vao maraina izay. Andrahona ihany koa ny faritra amin'iny faritra Anosy iny raha toa ka ho maina any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'izay toetry ny andro rahampitso izay ary dia mbola mitoetra izany ny orana malefaka raha ho an'ny manodidididina an'i Toamasina iny, ny faritra Analanjirofo amin'iny Antalaha iny, andrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo izay mety arahan'ny erika ary andrahona ny faritra Anosy sy amin'iny ilany atsinanan'ny faritra Androy iny izay mety arahan'ny orana tandrifin-drahona ihany koa amin'iny faritra Anosy iny. Mbola ho maina tanteraka moa any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana kosa na izany ara dia somary ahitana fiakarany kely mizotra mankany amin'iny faran'ny herinandro iny izay maripana izay indrindra moa fa ny Afovoan-tany izany no tena resahana sy ny faritra atsinanan'ny Nosy manodidina ny 22 ka hatramin'ny 30 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty ny maripana raha toa ka 21 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mbola 36 degré celsius moa ny ambony indrindra tazana izany any amin'ny faritra Boeny iny. Any aty amin'ny afovoan-tany kosa dia manodididina ny 16 ny ambany indrindra raha toa ka 23 ka hatramin'ny 24 ny maripana ho an'ny ambony indrindra. Dia izay indray no masaka afaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.